Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15, si box 37. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, Green and Healthy Home. Ni beurre Normandie Or manolitra anao ni le JT. Normandie Or, Norma B. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Europalu vous présente le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Faltafoana aminao indray ato anatin'izao fampalam-baovao eto amin'ny fahitalavitry ny Dreamina izao ny le JT no aranao ny ity sabotsy 3 jolay 2024 ity avy hatrany dia andeha ho aroso aminao sy ho atsidika aminao ireo vaovao isan'ny hiarantsika amin'ity androany ity. Nafapana ny fifanatrehan'ny gouvernemanta sy ny solombam-bahoaka omaly teny amin'ny CCI Vato tsy nitsitsy fitenenana ireo député manoloana ireo ministra sy ny prime ministre. 520 isanjato ny mpianatra eny amin'ny sekoly tsy miankina ny voatery ny ala andanana noho ny Covid-19 tsy manana fahafahana nefa ara-dalàna ny saram-pianarana ny ray aman-dreny ka voatery manatsatra ny fampianaran-janany. Manaitra ny mpitondra ty Afrika ny OMS manoloana ny fisiany variant Delta ahina ny paritany tsimokaretina ao Afrika sy idira ny onja fahatelo raha ny fanadiadina. Navoaka ny fary malagasy ampahy maso fa mandaitra ary mahasitrana hatrany amin'ny 720 faingoray isanjato ny CVO+ curatif rehefa avy nandalo essai clinique phase 3. Mirongatra ny mosary any Tigre hatramin'ny nangalan'ny mpikomy ny renivohitra ity faritra iray ao Etiopia ity manodidina ny 4 ireo miaina anaty mosary amin'izao fotoana. Nafapana ny fifanatrehan'ny gouvernemanta sy ireo solombam-bahoaka omaly teny amin'ny CCI Vato fiona izay ratsivina dia naharitra 2 andro izay nanaovany ireo solombam-bahoaka ny tomba ny asa vitany ireo mpikambana ao anivon'ny gouvernemanta tsy nitsitsy fitenenana ireo député manoloana ireo ministra sy ny prime ministre ihany koa isan'ny nivoaka tamin'ny fahanginana ihany koa anefa teo ankilan'izay ny lehibe ny gouvernemanta Ntsay Christian manoloana ireo fanamariana momba ny anjara toerana misy azy eo anatrehan'ny filoham-pirenena sy ny fitatarandra-ara-panjakana amin'ny ankapobeny. Tsy nitsitsy fitenena ireo solombam-bahoaka tamin'ny fanontaniana sy ny fanamariana ataon'izy ireo ny ekipa mitary ny prime ministre ny gouvernemanta izay tsy nanaiky lembenana ihany koa tetsy ankilan'izay. Fifandarana tsy vita atao anatin'ny iray andro ka voatery nitohizana omaly ary nampiavaka izany ny valom-ponta nataon'ny andaniny sy ny ankilany. Ankoatr'ireo solombam-bahoaka mandrafitra ny vondrona parlementaire IRD izay nitsikeran'ny fomba fiasan'ireo ministra sasantsasany dia nanamarika ny fotoana omaly ny fandraisam-pitenena ireo solombam-bahoaka avy amin'ny antoko tim sy ireo tsy miankina. Fa tsy hoe zavatra hoe nanao EPP manara-penitra any kodaoda any izay tsy ny rehetra no misitraka zany samy te-hanana zavatra tsara. Tsy ihany ny olana te-hanana zavatra tsara ary mba te ohatra ny olona rehetra any ivelany ihany io no mariky ny fandrosoana. Fa raha mbola mahatra sy mbola fadiran'ovana le vahoaka malagasy ary ataon'ny olona firesaka tsika amin'izany resaka kere izany isan'andro san'andro mivoaka amin'ireny télé ainao manjera ny ivelany ireny Madagasikara ataon'ny olona firesaka mikasika an'izany. Izay zavatra izay no tiana tenena aminareo eto hoe zay manohitra tsy fe manohitra fotsiny fa miteny ary mitsikera ny zavatra misy raha vaolana zay manana raha ohatra ka ilainareo zany kanefa tsy izay zao ny zavatra tadiavinareo satria tena hoe ianareo lasa manohitra ny mpanohitra fa raha ohatra nareo ka mieno ny zavatra tenenay raha mieno ny tsikera taonay dia ino no balizy ary fanina ho an'ny mpitondra firenena ho an'ny gouvernement indrindrandrindra ka teny atao amin'ny andriamatoa prime ministre ianao raha tena prime ministre ianao tena lehibe ny gouvernement mijoro amin'izay maha prime ministre anao zay
Assemblée nationale le ty, institution ve ty, manana zany zo zany ve sikato. Valio amin'ny manaraka andriamatoa premier ministre dia hoe tany amin'ny filoham-pirenena tompoko. Pirahalahy mianala isika andriamatoa premier ministre sy mpikambana amin'ny gouvernement. Nareo tokonay zay tokonareo. Zay ny tena izy. Ohatran'izay ny hitako eto androany. Andriamatoa premier ministre miala tsiny miala fondro aminao. Ianao ny meneur de jeu. Pasio bôl. Asivy mamono lereo. Rehefa tsy mamono asory. Ianao no pasy bôl na risery. Basketteur mafy ianao. Pasio le bôl rehefa tsy hain'zareo mamono azy dia asory izy. S'il vous plaît. Namarina ny fandraisam-pitenenan'ny gouvernement tany an'ny Premier Ministre Ntsay Christian hitataratra tamin'ny fandraisam-pitenenana nataony ny famerenana tamin'ny laon'ny tokony ho fizotry ny fifandarana sy ny fifampianoana amina toerana nomezana sehatra ny demokrasia tahaka ny antenimera-pirenena. Nanome lesona ho an'ireo solombam-bahoaka izay nambarany maniry ny sy ny tsy fifankazahoana eo aminy sy ny filoham-pirenena ny Premier Ministre Ntsay Christian no mariny fa indrona novan'ny gouvernement tany filoha tao anatin'ny roa taona sy tapany. Tsy manome lesona nareo ny tenako sanatria ny vavana dinilela. Ny amin'ny nomeny vahoaka malagasy fitokisana izy hitondra ny firenena ao anatin'ny 5 taona. Arariny izy manome ny heviny amin'ny fitondrana ny firenena. Izay rehetrarehetra zao dia olom-boatendry. Azonao andriamatoa filoha republika raha tsy mety ny asanay rampitiany dia fesoriny. Ary tsisy manery azy ny analany ny premier ministre, analany ministre. Ary nasehony zany tao anatin'izay roa taona sy tapan'izay. Ka aleo re tsy zany hoe premier ministre takona zany. Takona ve zaho tao anareo zao. Takona ve zaho miresaka aminareo isan'andro vaky. Fa tsy tianareo atao kosa no ataoko amin'ny fandraisako amin'ny filohan'ny republika. Satria efa nilazaiko tao vahoaka malagasy zany. Manaja ny filohan'ny republika tanteraka ny tenako. Ary ao anatin'izany sotoavina republikanina zany ny fandraisanay mirahalahy amin'izay anjara andraikitra voafaritry ny lampanorena. Tao anatin'izay fifandaran'ny rotonto izay somary nafapany izay dia rena nangasanga teny an-toerana ny fampitahorana fitsim-pampitokisana amin'ny gouvernement. Efa miteny le mpanatanteraka ka tsy nahatanteraka ny etetam-bahoaka dia anjaratsika maronisa mivory ary manao motion de censure partielle ka ilainy zany. Satria mampalahelo ihany raha mpitondra tenim-bahoaka ianao tsofotsofoka bron any amin'ny aménagement ary amin'ny santé ary iseria alohan'ny itsofohana any amin'ny président Rajoelina lasaina fa hoe sorena ny olona ka zay raha matofiloha satroka hoe aleo iteny gouvernement dia ho valina indray avy eo. Matoa zavatra hoentina eto, zavatra nananay profo ary hita maso ihany koa ny olona mitatitra aty. Fa tsy hoe izy ny andeha hiteny andeha andrefy député, zay nge ny tenenina teo hoe tsy anareo no andrefy député, milatsakonareo ho député dia ato sika fampitana fanasavangy ato. Isan'ireo nangataka fivoriana amin'ny 4 trano tao anatin'ity fihaonana ity ihany koa ireo solombam-bahoaka avy amin'ny antoko tim. Mpampiatra lalàna ny mpitsara hoy ny minisitry ny fitsarana omaly raha namaly ny fantaniany solombam-bahoaka Naivo Raoldina toroy ny minisitra ho nangataka fihaonana ka nandontom-baravarana eny anivon'ny ministera ny fitsarana ity solombam-bahoaka ity mikasika ny raharaha eny Antanan-drano tokony tsy nitaritina ikomy ny olona hoy ny minisitra raha namaly izay olom-boafidy izay namerina nandray fitenenana ny solombam-bahoaka ny boribory tany fahadimy taorian'izay ka nametraka fa tsy olom-boatendry tahaka ny minisitra ny tenany fa olom-boafidy satria dia solombam-bahoaka. Tsy niambahamba namboraka ny zava-misy manoloana ny raharaha atany amin'ny Soweto andrenivohitra sy any amin'ny faritany Toamasina ny minisitry ny fitsarana Andriamaefarivo ny Richard. No hazavainy ireo tokony ho fantatra mahakasika ny raharaha eo Antanan-drano izay mampifanolana ny mpandraraha sy ireo milaza fa tompony tany. Kasika ny Antanan-drano raha ny azoko resana dia aoko ho fantatritsika fa be dehibe loatra ny resaka mandeha lasa mampisavorovoro ary lasa mampandainga fa fintelo ianao monsieur le député tonga tao amin'ny bloc tao ary raha ny amin'ny bloc fotsiny zay
fa ny any amin'ny sampany lalàna fa ministera dia efa misy bebe hafa mihoatran'izany mihoatra ny telo. Ny any amin'ny mpitsara dia saika anisan'ny baravarany fitsarana dia efa voatapitra voatetezinao intervention ny dikan'izany. Ary io intervention rehefa diso tafahoatra dia mba be ny kivy ary be ny sahirana. Fa amin'ireo mpitsara ireo be dehibe araka ny teninao teo misy manao mety, misy koa ny tsy manao tsy mety. Fa ny mpitsara toko dia efa vonany amin'izany ary efa ho miasa n'izany. Ny atsasa manila ny mahazo tsy faly ary ny atsasa manila faly ary mamedera. Nomariny fa mihasarotra ny fitantanana ny raharaha rehefa miditra antsihatra tahaka izao ny solombavambahoaka. Tsy manao adi-poko izy ny fitondram-panjakana ankehitriny ka hitarika ady eto amin'ny firenena. Mba asiana eritreritra ihany tompo fa tany manana lalàna tika eto ary tsika tsy manana intérêt mihitsy ny korontanany firenetsika. Indrindra raha teo raha ny projet présidentiel ankehitriny hanatanterahana an'ilay ataontsika hoe un plan émergence dia miprévoir be dehibe misy expropriation pour cause d'utilité publique. Ka raha mampilaza ianao nizatra hoe tanamasoandro ohatra sao dia tarika ny olona ikiomy sady eo anatrehan'ny projet izay tiatsika rehetrarehetra ny anatanterahana azy ho tombotsoana izy ho tombotsoan'ny firenena. Ka atsipony tady any am-plano sy ny ompy atsipony teny any am-pony mahalala mba namaly ary aty amin'ny toerana tokony hamaliana azy fa tsy eny an-kianja. Misana ny fampiarana ny lalàna ny mpitsara hoy izy fa anjara ny solombavambahoaka no mamolavola azy sy mandany azy. Tokony ovana izany ny lalàna rehefa tsy mety amin'ny solombavambahoaka raha ny nambarany. Tao anatin'ny fepitaona namerenana ny tany ho amin'ny loniny no nisy nanararoatra tany amin'ny service de domaine navita nanoratra ny tany ho an'olona vitsivitsy tsy reto olona mitabataba reto fa misy olana azy titre reo izay arovanao ankehitriny honao ny resaka hoe vahoaka monsieur le député. Izahay dia mamoaka didy amin'ny anaran'ny vahoaka koa. Ka raha ohatra misafotofoto le resaka ka tadiavina vadika hoe menakarana sy ny sisa azafady tompoko fa misy tany manana maizy azy Madagasikara misy lalàna. Ny manao ny lalàna indrindrindrindra dia anareo. Rehefa hitanareo fa tsy mety zany dia avoay. Fa rehefa nanao an'izany fanoratana amin'ny fomba tsy ara-dalàna tany amin'ny boky ny domaine izany dia nisy ny giadra tao satria nisy voto tany fitsarana. Mihoatra ny 10 ny ministry ny fitsarana ny mpitsara ny fandimbiny sana io raharaha io. Ka raha nambara ny solombavambahoaka ve hoy ny ministra dia mametra-panontaniana ny hoe voavidy vola sy nanao kolikoly avokoa ireo mpitsara 10 ireo. Tokony hianatra tokony fitsarana ny solombavambahoaka ary mahay mametraka ny tenany ho ambany ny lalàna. Ny farana omaly ny fivoriana ara-potoana n'ireo parlemantera raha ny tenenivony anteny meram-pirenena manokana dia volavolan-dalàna sy tolo-dalàna misy 20 no nandalo atao amin'ity andrim-panjakana ity na sipantsina ny telo atao anatin'ireo volavolan-dalàna misy 20 no laniny ireo solombavambahoaka ihany koa ny tolo-dalàna misy 9 tamin'ireo 20 izay nodiny enina nandritra izay fivoriana ara-potoana voalohany natrehan'izy ireo izay raha tokana sipantsina ny 5 ambiny ho an'ny teny amin'ny anteny merandola kosa indray dia volavolan-dalàna sy tolo-dalàna misy 7 no nandalo teny Anosikely nandritra izay fivoriana izay nitanterana tamin'ny alalan'ny fivoriana ampitaindavitra sy ny fionana mivantana ny fandaniana ireo tolo-dalàna sy volavolan-dalàna ireo. Omena fitenenana ny président ny groupe parlementaire Hamaly Kabary. Anisan'ireo nisongadina nandritra ny fivoriana ara-potoana tamin'ity taona ity ny fandaniana volavolana teti-bola 2024 ny alarobia lasa teo izay lantsina sy pantsina. Eo ihany koa ny volavolan-dalàna mahakasika ny fananantany izay nasiany ireo olona fantsina ka nolaniny ireo solombavambahoaka. Nandritra iny fivoriana ara-potoana iny ihany koa no nanaova ny anteny meram-pirenena ny fifidianana izay ho filoha-hevitry ny androm-panjakana any Toamasina. Santionany amin'ireo volavolan-dalàna sy tolo-dalàna 20 nandalo teny amin'ny anteny meram-pirenena nandritra ny fivoriana ara-potoana voalohany no tanterana tamin'ity taona ity. Raha tsy ahivina dia ny 3 tamin'ireo volavolan-dalàna no nasian'ireo député fanitsina. Tolo-dalàna 9 tamin'ireo 20 ihany koa no nolanin'izy ireo ka ny 5 sy pantsina. Eo amin'ny lafiny moa toe-karena dia hasika kelikely dia fotoana izao tokony manome antoka ny vahoaka ny fitondram-panjakana fa efa vonona izy amin'ny fiatrehana ny fanarenana rehetra tao aoriany
fiatraika ny Covid-19 mbola nanambarana izany andrina to Premier ministre teo. Tena miandry izany ny antokony olona rehetra. Efa mafonja moa ny laharam-pahamehana voafaritra ao amin'ny LFR izay mifototra amin'ny fanarenana toe-karena izay sy ny fanazarana ny sosialim-bahoaka. Natao ny laharam-pahamehana koa ny fanamboaran-dalana, fanavotana ny alitsimo mba hanova tamiteraka ny tantara, ny fametrahana industria isaky ny distrika ary ny fampiroboroboana ny zone d'émergence industrielle ary etsen-dany zany dia tokony vita mazava tsara ao anatin'ny politika ara-toe-karena iahina ireo veriasa sy ny orinasa mandalika tsara. Volavolan-dalàna sy tolo-dalàna 7 no nandalo teny Anosikely nandritra izay fivoriana ara-potoana voalohany tamin'ity taon'ity izay, isan'izany ny tolo-dalàna. Momba ny olavitra ireo manam-pahaizana mpandrefitany, ny satany mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra eny anivon'ny ministera ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa, eo ihany koa ny boky rovitra ary ny momba ny tendrom-pandrindrana miady amin'ny kolikoly na ny pôle anti-corruption izay nodiniana imbetsaka teny anivon'ny antenimierandoolona. Tsy adinoina ihany koa ny volavolan-dalàna mahakasika ny fametrahana ny faritra 720 dia ivadivavy izany. Akoatra ireo asa fanaovan-dalàna ireo dia nisy ihany koa ny fividianana ireo lolon'i Madagasikara ho solitena ny antenimierandoolona eny anivon'ny fitsarana avo na ny HCJ. Ny volavolan-dalàna momba ny fizotra mpifidianana, ny fandaminana anatiny, ny fomba fiasa sy ny anjara asan'ireo vondrom-boakaparitra itsinjaram-pahefana. Ny tolo-dalàna momba ny tendro mpandrindrana ny ady amin'ny kolikoly na ny pôle anti-corruption izay nahitana ny atao hoe fifampidiniana sy fifanankalozan-kevitra satria maro ireo ankolafo-kely maro izay nikeo-andoha tamin'izany sy mifampidinika toy zareo amin'ny firenena mikambana, ireo partenaire technique et financier, ireo masovoa, ireo zareo tao ampaka, ny fikambanana ny syndicat ny mpitsara na ny SMM ary ny mpandraharaha. Tao koa ny volavolan-dalàna momba ny fidera Madagasikara amin'ny vondrona fiombonana SADC. Ohatra ihany ireo voatanisy ireo fa amin'ny ankapobeny dia misy 7 ireo tolo-dalàna sy volavolan-dalàna nandalo sy nolanina teto amin'ny antenimierandoolona. Fiorina teo amin'ny gouvernemanta sy député ny namarana ny fivoriana ara-potoana ho an'ny antenimierandoolona izay nitanterahana nandritra ny 2 andro farany teo. Samy namarina ny fivoriana tamin'ny alalan'ny fanaovana tatitra kosa na ny antenimieram-pirenena na ny antenimierandoolona. Fa manaitra ireo mpitondra aty Afrika ny avy eo anivon'ny vondrona maneran-tany ho an'ny fahasalamana na ny OMS manoloana ny fisian'ny variant Delta ahina ny paritany tsimon-karetina ao Afrika sy ny idirany amin'ny onja fahatelo raha ny fanadihadiana izay nataon'izy ireo. Firenena 12 aty Afrika izao no fantatra fa efa ahitana ny tsimon-karetina variant Delta, mbola maro anefa no tsy mbola nanao vaksiny fanefitry ny Covid-19 raha ho aty amin'ny continent africain manokana. L'Afrique n'est pas épargnée par la progression du variant Delta. Le continent est même une des zones où la situation sanitaire est la plus préoccupante. Firenena 12 ao Afrika no efa ahitana ny variant Delta. Ao anatin'ny andro maro ahina ny paritany tsimon-karetina manerana ny Afrika sy idirany amin'ny onja fahatelo hoy ny OMS. Izy ireo izay nanaitra ny fitondram-panjakana aty Afrika. Maro amin'ny firenena afrikanina mantsy no miagoragora amin'ny fanajana ny fepetra sakana isan-karazany. Mitaky fandraisana paikady ho an'ny Afrika hiatrehana ny variant Delta araka izany ny OMS. Hatreto mbola 2,9 milina no vita vaksiny Covid-19.
manambana hetsekilany io variant vaovao mbola tsy nahitana fanafanio. Tsy misy afa-tsy ny fanaovana vaksiny no hiatrehana ny variant delta raha ny fanazavany OMS hatrany. Andrasana kosa nefa ny fanapahan-kevitry ny mpitondra aty Afrika amin'ny fametrahana paikady. Nanapa-kevitra sahady niditra amin'ny fihibohana ireo firenena afrikana sasany, isan'izay Tunisie, Ouganda, Sierra Leone noho ny variant delta izay efa miparitaka any amin'ny firenen-kafa ao Afrika. Firenena maro maneran-tany no mbola miazakazaka sy mitady ny fanefitry ny Covid-19 ary ihany koa manao fikarohana ny fanafody hanasitranana izay valanaretina izay hatramin'ny antombohany sy ny paritany manerana izao tontolo izao. Anisan'izany Madagasikara izay namokatra manokana ny CVO tambavy voka-pikarohana malagasy taorian'izay dia maro anefa ireo mpitsabo nentim-paharazana malagasy namokatra fanafody fanefitry ny Covid-19 ko omaly kosa dia navoaka ny fary malagasy ampahibe maso fa mandaitra ary mahasitrana hatrany amin'ny 720 faingo iray isanjato ny CVO plus curatif rehefa avy nandalo ny essai clinique phase 3 ary nankatoavin'ny OMS ireo scientifique maro. Aina Rabarso, Stéphane Rakotomalala. Nanomboka ny volana janoary hatramin'ny volana May 2024 teo nandalo essai clinique phase 3 teo ambany fanaraha-masony OMS na ny vondrona maneran-tany misahana ny fahasalamana sy ny Institut Pasteur ny CVO plus curatif. Marary mandrindra ny 700 voatilo nitondra ny tsimikaretina coronavirus tao anatin'ny forme modéré sy forme légère no nanaovana izany handrana izany ka nahafahana namoaka tsoakevitra fa mandaitra ary mahasitrana hatramin'ny 720 faingo iray isanjato ny CVO plus curatif tao anatin'ny 20 andro ny tsabonany marary. Efa narahana daholo ny fepetra rehetra zany hoe ny bonne pratique clinique nanaovana ny essai clinique io. Ina daholo moa zany nentina teo amin'ny nivon'ny CERBM na ny comité d'éthique de recherche biomédicale de Madagascar avy ao amin'ny ministère de santé dia nahazo alalana avao. Etsy andaniny zany ihany koa dia no enregistrena tao amin'ny Pan-African Clinical Trial zany hoe au niveau régional zany eto Afrika io essai clinique ny CVO plus curatif phase 3 io. Voapirofo ara-tsiantifika araka izany fa ireo marary izay notsaboana tamin'ny CVO plus curatif dia tsy nisy tonga tamin'ny forme grave avokoa. Fantatra ihany koa fa tsy niteraka effet secondaire na tranga hitatra tamin'ireo marary nanaovana andrana ity vokatra vaovao novokarin'ny fary malagasy ity. 87,1% ny efficacité ny CVO plus curatif. Eto dia alefa ihany koa atsipy ihany koa hoe tao anatin'izay fotoana izay dia rehefa manao zavatra toy itony dia misy ny fazy maromaro ary vao nanomboka izy tia dia nisy le tambavy ty zany no ny vahiny zay mbola tsy fantatra loatra na de be tabera ny témoignage na ny akaikitsika zany na teo mivaoaka malagasy rehetrarehetra zay nisotro lay tambavy hoe misy efficacité le tambavy fa mbola tsy scientifique. Niandry an'io scientifique io zany niandry an'io résultat scientifique io tsika mba ahafahatsika tsy manambara irery amin'ny malagasy fa manerana zao tontolo zao hoe efficace ny CVO plus curatif ambara am'izao tontolo zao satria afaksika rehare am'izany satria niara niasa akaiky tato tamin'ny zareo scientifique malagasy ny OMS ary nanomboka hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany dia tsy vitany nanara-maso ary niara andomanalina mihitsy tao foana ny solotany OMS mandra-patonga hatrany amin'ny farany zany hoe tany amin'ny analyse des données niarahana tamin'ny direction générale ny statistique zany narahana tsara mihitsy lay fenitra hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany.
Mbola tsy tapitra ny fiparitany tsy mikaretina coronavirus vao maika miombo azy izany any amin'ireo firenena sasany any ivelany ka mahatonga ireo mpikaroka sy manam-pahaizana maneran-tany tsy mitsahatra ary mihazakazaka mihitsy amin'ny fikarohana fanafody adina amin'ny valanaretina covid-19. Anisany nahitana maro karazana izany teto Madagasikara toy ity CVO plus curatif izay ivoaka tsy ho ela eny amin'ny farmasia ity ary kasaina ondrana any amin'ny firenenkafa ihany koa. 20 ny mpianatra eny amin'ny sekoly tsy miankina ny voatery ny ala andaharana noho ny covid-19 tsy manana fahafahana anefa ara-dalàna ny saram-pianaran'izy ireo ny ray aman-dreny raha ny fanazavana nataona tompon'andraikitra eo anivon'ny sekoly iray eto Andrenivohitra voatery manatsahatra ny fianarany arak'izany ireo mpianatra ireo maro anisa amin'izany ireo ankizy avy amin'ny ambaratonga fototra raha ho an'ny sekoly iray izay nanaovana fanadihadiana manokana izy ireo izay nanome tsodran'ny mpianatra izay hiatrika fanadina ihany koa manomboka amin'ny herinandro ho avy izao. Piardina Razafindramana sy Anja Rakotonray. Ny tarika afaty antoka ho an'ny sekoly tsy miankina ny tsy mikaretina covid-19 raha ho an'ity sekoly iray manokana ity izao 520 ny mpianatra no ny alan-daharana no ireo ray aman-dreny sasany tsy nahavoaloha saram-pianarana. Eo ihany koa ny tsy fahazotoan'ny ankizy na dia nisy aza ny paikady vaovao nentin'ny sekoly hatrehana ny tsy mikaretina. Efa herintaona mahery 3 volana eo moa zany zay na 2 volana no ny hatrehana le coronavirus mafy ho an'ny rehetra. Andrindrindra mafy ho an'ny sekoly tsy miankina miay tena zany ary tena mbola mafy lavitra aloha zany ho an'ny Saint-Laurent-Bomanorona satria araka ny voalaza teo mbola ao anatin'ny andalam-panarenana ny sekoly ka tratran'izany fahasahiranana iraisana izany dia vao maika ny fovolo nefa zanajany eo hita ihany tsapa ihany ny fitantanan'Andriamanitra sy fiahin'Andriamanitra n'ilay sekoly dia zao mbola mijorojoro aloha izahay ny atrehanan'izy moa zany nanaovana nataony cours par correspondance tamin'ny taondasa dia vita iny tamin'ity koa dia mbola natao zay cours par correspondance zay nandritra ny fihibohana zany. Zao moa zany dia mijoro mampavitrina mpatokisana ny sekoly manomana ireo mpanao fanadinana ara-panjakana engane mba hamokatra zany. Anisan'ireo hiatrika fanadinam-panjakana CPE sy BEPC amin'ity volana jolay io ireto ankizy ireto voatery nanaraka fampianarana manokana amin'ireo taranja hafa izy ireo amenonina ny banga atao am-pianarana nandritra ny fotoana tsy nianarana. Fanamanana ny examen fanjakana indray mandeha manao révision PDP satria zao raha misy zao tokony hoe zavatra nazavaina taty am-pianarana dia lasa alaina fotsiny dia ianarana any an-trano manao cours mihitsy. Manokana aloha dia efa vonona dia ihany ary le hoe matière tsy mbola vory tsara mbola tsy hay tsara. Androany zao zay nankalaza amin'ny 50 taona ny sekolinay dia rapitso indray zao zay mijery salle. Ninahy zao tantara tena aveviko satria sarotra be aminahy le izy. Mamerina lesona tantara dia mijery salle. Nisy moa ny fiombonam-bavaka fitsofandrano ireo mpianatra hiatrika fanadinam-panjakana androany teny Andohalo. Fadiny mbola manamafy ihany ianareo mpanao CPE rehetra era Madagasikara ary asinganina amin'izany ny eto aminay mazava ho azy mba ho afaka soma tsara daholo amin'ny CPE amin'ny talata zao toy izany koa ireo mpanao BPC. Mandany arina fandrehitra manodidina ny 5 sy 4 taona isan-taona ny mponina eto Madagasikara azo 100 kilao eo raha ny isa no potika isan-taona amin'izay fampiasana ny arina fandrehatra izay vahaolana naroso ny ministera ny tontolo iainana niaraka tamin'ireo mpiara-miasa amin'ny ampihenana ny tany io fahapotehan'ny ala sy ny fampiasana ny entona fandrehatra io efa nisy ihany koa ny fijerena ny vidin'izay mba ahafahan'ny rehetra misitraka izany. Miroso tsikelikely amin'ny fialana amin'ny arina fandrehitra i Madagasikara na ena ho 500 ny TVA raha 20% izany teo aloha mba hampihenana ny vidin'ny tavoahanginy entona fandrehitra sy anapariahana ny varotra atsinjarany. Mandany arina fandrehitra mandinina ny 5,4 taona isan-taona ny mponina eto Madagasikara azo 100 kilao eo raha io isy io no potika isan-taona amin'ny fampiasana arina fandrehitra raha ny fanadihadiana natao.
Mampiorikotra ilay tarehimarika ary mbola avery ihany hoe 5 alina sy 4 taona isa-taona miarina fandrehatra izay ampiasaintsika malagasy ary 20 amintsika malagasy no mampiasa an'izany. Rehefa dinihana zany dia fantatsika hoe makaizany ankamaroan'ireo ala potika ireo ary ambany dia ambany ilay valeur an'ilay ala rehefa arehatra ho lasa arina fandrehatra. Tsy manatsafidy isika satria fantatra ilay fampitehan'ny ala, fantatra ny fiantraikany na amin'ny ara-pahasalamana na amin'ny fiovan'ny toetrandro na any amin'ny rano kaikaiky tamin'ny tsy fisian-drano daholo ny malagasy. Ankoatra ny fampitehan'ny ala dia nitarika aretina maro ihany koa ny fampiasana ny arina fandrehitra, isan'izany ny aretin'ny avokavoka. Tanjona amin'ity taona ity ary ny ampihenana hatrany amin'ny 50 isan-jato ny ireo mampiasa arina fandrehitra. Ndao atomboka amin'ny entina fandrehatra ny tanina zany izay fandehanana tsikelikely any amin'ilay antsoina hoe transition énergétique izay. Nisy ny fanaovan'ny mpiara-miasa teo amin'ny ministry ny tontolo iainana sy ny Vidogazy Omaly ametrahana paikady mahakasika ny fidirana amin'ny entona fandrehitra. Voninandro mampiety amin'ny fanaovana famorana zazalakely ny andro ririna tahaka izao ary fomba izay efa fanao ny malagasy amin'ireo zazalakely izany. Maro amin'ireo ray aman-dreny anefa no tsy dia manana fahafana intsony amin'izao fotoana na tanterana ny fanaovana izay didim-potra ny zanany izay tsy nitaza-potsiny ireo fikambanana malala-tanana maro samihafa izay mitondra ny anjara birikiny ihany koa. Fokontany maromaro no efa nisitraka ny didim-potra faobe tatoato ary tonga maro ihany koa ireo ray aman-dreny mitondra ny zanak'izy ireo andeha arahana ny fanadihadiana nentiny aina Rabarosoa amin'ny rindran-tsary ny Stéphane Rakotomalala. Rehefa voninandro ririnina tahaka izao, marobe ireo ray aman-dreny mihazakazaka amin'ny fanatanterahana ny famorana ny zanan'lahy kely. Raha ny mahazatra, zazalahy manodidina ny 2 hatramin'ny 5 taona no tokony atao izany didim-potra izany. Ary fomba mampanao tsy maintsy ataon'ny malagasy izany. Ankehitriny anefa noho ny krizy sy ny fahasahiranana nateraky ny valinaretina Covid-19, maro amin'ireo ray aman-dreny no tsy manana ny hoenti-manana ahafahana manao izany, ka miandrandra ireo fanampiana avy amin'ny malala-tanana. Dia fanampiana moa no ataon'ny fikambanana satria asa sosial le izy, araky ny fahafantarantsika anazy manao didim-potra tsy mora, mandany vola be ny ray aman-dreny amin'ny fandidiana, dia mahasasoa an'le izy dia fanampiana an'ireo ray aman-dreny mba hanamaivana n'le mavesatra amin'le vola lany zany amin'ny fikarakarana an'le didim-potra no ataon'ny fikambanana. Tsy vitsy amin'ireo fokontany maro manerana Antananarivo no efa nisitraka izany didim-potra faobe izany. Androany manokana kosa ny anjarany teny amin'ny fokontany Ambaninlalana sy Ankany Firaisana Itaosy. Mandidina ny 20 teo ny zazalahy kely vita famorana maimaimpoana teny an-toerana. Izay olona rehetra vonina ka ho atao didim-potra faobe tsy nisy navahana, fa izay hoe atao didim-potra dia nanantona fokontany anankiroa, fokontany Ambaninlalana sy Ankany Firaisana, dia soratra anarana zareo dia vita soamantsara izy androany. Tsy amin'ny andro ny fahasahiranana toy izao ihany, efa fomba fanaon'ny fikambanana Association Mère et Enfant hatramin'izay ny fanomezana didim-potra faobe maimaimpoana isaky ny fokontany. Tetikasa fiarovana ny tontolo iainana manoloana ny fiovaovan'ny toetrandro sehatrasa roa no nasongadina nandritra ny fandalovan'ny karavanina Rajery 2024 teto amin'ny faritra Analamanga izay nahazo tombony tao anatin'izay ary nosafidiana manokana ny commune ambanivohitra eny Ambohimanga. Isan'ireo voalohany no dinihana tamin'izany ny azoaina, eo ihany koa anefa ny fanangonana sy fitehirizana ireo vaka malagasy amin'ny sehatriny mozika. Niezaka nampafantatra ny mponina sy ireo mpianatra tao Ambohimanga i Rajery ary nilaza fa mila arovana ny ala sy ny manodidina azy. Eo ihany koa anefa ny tokony hamantarana izy ireo ny mozika maro lafy izay mampiavaka indrindra ny gadona malagasy. Mifandray betsaka amin'ny tontolo iainana ny fiovaovan'ny toetry ny andro. Nandalo teto amin'ny faritra Analamanga ny karavanina Rajery 2024. Etsika ray entina iarovana ny tontolo iainana tiana atao teto amin'ny commune ambanivohitra Ambohimanga ity. Manentana ny mponina indrindra ireo mpianatra eo amin'ny faritra Analamanga ny karavanina Rajery 2024. Ny tetikasa azoaina zao anisan'ireo sehatrasan'ny votra nandritra ny fandalovan'ity karavanina ity. Tsy ny zava-maniry, hazo, ala sy ny biby ihany
no mandrafitra ny tontolo iainana araka ny nampianarin-drajery ireo mpianatra sy nanatrika ny hetsika. Tafiditra ao ihany koa izy ny fiainan'ny tsirairay sy ny manodidina azy. Efa nandalo tamina faritra hafa ny karavan-drajery, anisan'izany ny faritra Atsinanana, Andasibe ary ny faritra Atsimo. Ampahafantatra ny fanangonana sy ny fitehirizana ireo vakoka malagasy eo amin'ny sehatry ny mozika ihany koa no sehatra asa faharoa nentin'izy ireo. Ny Orija Betsileo natao tamin'ny zava-maneno nentin-drazana, kabosy sy ny valia no nampahafantarana ireo ankizy. Mpanakanto maro no namena izany sehatra izany tamin'ny alalan'ny fampisehoana. Anisan'izany ny zazankanto, Shakira Andry ary Rajery sy ny tariny. Androany, itodo any amin'ny faritra Atsimo indray ny Amponga Vato, ny Asapinga ary ireo mpanakanto marobe mivoy ny gadona Tsapika ao Toliara. Anatanteraka ny sehatra asa faharoa raha efa vita ny voalohany. Tsy manadino ny tanindrazana ny avian'ireo malagasy izay mipetraka sy monina ary miasa ao Kanada nankalaza ny fetiny 20 Jiona izy ireo ary nanamarika izay fetim-pirenena izay tamin'ny alalan'ny lanonana natao atao amin'ny tambazotra antserasera sy ny fampitanin-davitra na ny visioconférence hampitondra fivavahana, pikabary, mpiangaly ny kanto ary ny mozika ihany koa no nanafana sy nanentana izay lanona mpilalahina izay. Ankatoko ny faharaiky amby 80 taona nahazoan'i Madagasikara ny fahaleovantenany, nankalaza izany ihany koa ireo malagasy monina any ivelany. Nanamarika izany fety izany raha ireo malagasy monina ao Kanada manokana no asiteny. Tsy niona mivantana moa izy ireo fa nanatanteraka ny anjara birikiny tamin'ny fankalazana anaty tambatserasera na ny visioconférence. Tsy manadino tany ny aviany izy ireo. Fifampiarabana sy fifampirarin-tsoa no nentin'ireo nandray anjara tao anatin'ny lanonana. Tao anatin'izany, nisy fampitoam-pivavahana. Nandray anjara tao ihany koa ny mpanakanto anafana ny lanonana, niara-nientana ny korala ao amin'ny FJKM Quebec tamin'ny hira mitondra ny lohateny hoe Amazing Grace. Napredareda indray ny finoan'ireo namany mankalaza ny fetim-pirenena miaraka amin'izy ireo. Vahiny manakaja tao ary nizaran'ny kantony ihany koa i Tony Roberts, mpitendry ny gitara miaraka amina mpihira vehivavy teratany vahiny indray. Taoriny didim-pitsarana izay manameloka ny filoha afrikana Tatsimo izay tokony isa 5 volana antranomaizina izay nivoaka ny herinandro lasa teo dia tsy nanaiky izay didim-pitsarana izay araka ny fanambatra ny zanany sy ireo pomba akaiky ity filohan'ny Afrika Atsimo ity izy ireo izay efa nanomboka nanao fihetsiketsehana manoloana ny toeram-ponena ny Jacob Zuma nanomboka ny Zuma lasa teo eloka ho nanivaiva ny papan'olalana ity filoha teo aloha ity ary nitaky ny anafoanana ny didim-pitsarana nanameloka azy omaly andeharana ny fanampim-baovao. Tokony hanomboka nefa ny sazany manomboka amin'ny lahady ho avy izao ny filohan'ny Afrika Atsimo teo aloha Jacob Zuma. Voaheloka higadra mandritry ny 12 volana izy no ny fanivaivan'ny papan'olalana. Tsy tonga moa ity filoha teo aloha ity tamin'ny andro nitsarana sy namoahana ny didim-pitsarany tamin'ny talata lasa teo. Voatery nametra-pialana teo amin'ny toerana mahafiloha azy ny tenany tamin'ny taona 2014 raha efa nitondra nandritra ny 7 taona. Tsy nitsahatra ny nitady fomba hialany amin'ny fanazavana ny trangany seho nandritra ny fitondrany izy. Tsy nanaiky namaly ireo fanontaniana mahakasika ny fisian'ny kolikoly fony izy mbola teo amin'ny fitondrana mihitsy izy hatramin'ny farany. Manana hatramin'ny lahady izy isehony amin'ireo manam-pahefana amin'ny mahavoaheloka higadra azy. Andraisan'ny mpitandro ny filaminana ny tranon'ity filoha teo aloha ity. Tamin'ny Zuma, nisy tanora nitokona manoloana ny tranony. Ampisehon'izy ireo, ny fanohanan'izy ireo hatramin'ny farany ity filoha teo aloha ity izany. Misy fivarotana kely mihitsy azy eo an-toerana, mivarotra t-shirt, misy ny sary fanehoana ny antoko-pitondrana misy ankehitriny izany. Mety hamafy ity hetsika ity amin'ny lahady satria hatramin'io no fetra nomeny mpitsara azy isehony amin'ny mahavoaheloka higadra azy. Araka ny nambaran'i Edouard Zuma, zanak'i Jacob Zuma, tsy rafitra misy ao amin'ny firenena afrikana izao mitranga izao fa nalaina avy amin'ny fomba tandrefana. Tsy anaiky izany hatramin'ny farany noho izany ireto mpitokona ireto araka ny nambarany hatrany. Nitaky ny anafoanana ny fanamelohana azy moa i Jacob Zuma tamin'ny Zuma lasa teo. Midrongatra ny mosary ao Tigre any Etiopia hatramin'ny angalan'ny mpikomy ny renivohitry ny faritra iray izay any Etiopia ity. Ina indray ny mbola hitohizan'ny ady vaovao
miaratsy hatrany nefa noho izany ny fasahirana izay mivantana sy mianjady amin'ireo mponina any an-toerana manodidina ny efatretsy izao izy ireo no miaina anaty mosary amin'izao fotoana izao. Zaza manodidina ny 3 sy 3 alina ihany koa no mijaly noho ny tsy fampitsakafo araka ny nambarany vondriny firenena mikambana. Tsy misy sakafo azo raisina ho Tigre, tanan-dehibe iray ao Etopia hatramin'ny nahatafidirana ireo mpikomy tao an-toerana. Ahiny indray ny poany ady ka tsy voahaja ny fampiatoana ady napetraka. Mponina hatramin'ny efatretsy amin'izao fotoana izao no tratra ny anohanana miaratsy ny fiainan'ireo olona. Araka ny firenena mikambana, ankizy 3 sy 3 hetsy no misedra sahadiny tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka. Amin'izao fotoana, mbola tsy nanaiky ny fampiatoana ady ireo mpikomy, na dia mbola tsy nisy tranga mafy niseho aza, tsy misy fanampiana ho an'ny maha olona tonga any an-toerana, tsy misy ny herinaratra, tsy misy ny internet, ary ireo foto-drafitr'asa lehibe dia rava avokoa, ary tsy misy ny sidina miditra sy mivoaka ao Tigre. Tapaka ny lalana tokana ahafahana mihazo an'ny Tigre ahafahan'ireo fanampiana miditra ny tanàna. Nanambara ny fampitsaharana ny ady ka ny lavolefina ny governemanta etiopiana ny alatsinainy teo. Manome baiko ireo mpikomy hanao tahaka izany ihany koa ny firenena mikambana. Nanamafy anefa ireo mpikomy ireo fa hiezaka hatrany ny androaka ny fahavalo hiala ao Tigre. Niezaka nandrava ireo mpikomy sy mpanakirotana tany amin'ny faritra Tigre nitafika tao anatin'ny 7 volana. Alohan'ny sarana dia hofantarina ny mety ho vinavina ny toetry ny andro ho an'ny rampitso alahady 4 Jolay. Ho an'ny faritra avaratry ny nosy tahaka ny savady anjomona tanteraka ny tontolo andron'ny rampitso raha toa ka ifandimby ny rahona sy ny masoandro ao diana ny maripana ambany indrindra dia 20 degré Celsius raha toa 30 degré Celsius no ambony indrindra. Ikisaka any amin'ny ilany andrefan'ny Madagasikara dia ibalika tanteraka ny masoandro ao amelaka rampitso angatsika kosa izany ho an'ny Boeny sy Ibetsoboka satria dia ahitana andian-drahona matevina. Ny an'ny Sofia kosa nefa dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana vinavina izay isan'ny ambony indrindra dia 30 degré Celsius, 20 degré Celsius no ambany indrindra. Ho an'ny tapany atsinanan'ny Madagasikara dia anorana ny Analanjorofo sy ny faritra atsinanana izay ahitana ihany koa ny faritra Alaotra Mangoro somary angatsitsika ihany koa amin'ireo toerana ireo nelanelany 20 degré Celsius hatramin'ny 20 degré Celsius. Ho an'ny afovoantany dia tsy ho sembanandrahona aloha ny masoandro rampitso ibalika tanteraka izay masoandro izay ho an'ny Bongilava, Itasy, Analamanga sy Vakinakaratra. Na izany zany aza dia ilatsaka be niany ny maripana ny ambany indrindra ohatra dia 7 degré Celsius izay ao Vakinakaratra, neto Analamanga dia 20 degré Celsius ary ny ambony indrindra dia any Vakinakaratra ihany 20 degré Celsius. Maina tanteraka ihany koa ny andro any Moromani matsiatra ambony, Iorombe, Atsimo Atsinanana sy Ivatovavy fitovinany satria dia ibalika izay masoandro izay na izana zany dia hitoetra ho ambany maripana Moromani matsiatra ambony 10 degré Celsius raha toa ny ambony indrindra dia 20 degré Celsius. Ny farany dia ny tapany atsimo andrefan'ny Madagasikara maina ny andro amin'ny ankapobeny isy ny masoandro ihany koa. Ny maripana dia eo nelanelany 13 degré Celsius hatrany amin'ny 30 degré Celsius ka ny ao mena be no isitraka izay maripana ambony indrindra izay ho an'ny faritra atsimo andrefan'ny nosy. Dia izay ihany koa no fotoana tamin'ity androany ity ny fotoanan'ny logité fa ny fandarina eto amin'ny fahitalavitra Dreamina dia mitohy hatrany hankasitrahako ianao na hatrany hijery hatramin'ny farany mame fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.
Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Europalu vous a présenté le JT. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, Green and Healthy Home. Ni beurre Normandie Or nanolotranao teo ny le JT. Normandie Or, Norma be.